Zoma fahatelo amby roapolo ny volana novambra taona 2024 ampifaliana tomboko lasy tomboko vavy finoarabananao amin'izao alina izao tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-bavao ankasitrako sady ianao ho tsy saraka aminay hatramin'ny farany eo amin'ny pejin'ny politika avy hatrany fifidianana hiteraka fifandirana sy fivakivakisana ary tsy tondra makany amin'ny fitoniana ny fifidianana izay natao teto amintsika ny fahafitony volana novambra lasa teo raha ny nambara ny antoko politika firaisan-kina manda ho an'ny firaisan-pirenena androany tsy fanapahana araka ny lalàna ihany araka izany no tokony ho raisin'ny fitsarana momba ny lalam-panorenana fa azo raisina ihany koa ny fanapahana eo amin'ny lafiny politika toy ny fanafoanana ny voka-pifidianana izay natao tamin'ny 7 novambra lasa teo ny antsy priany makasika izay manoloana ireo tranga maro izay efa hiarahana mahita eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao maneho ny heviny mahakasika ny fahitan'ny toetra raha-pirenena ny antoko manda ho an'ny firenena androany nambaran'izy ireo fa fifidianana miteraka fifandirana sy fivakivakisana ny notanterahana teto amintsika ary tsy tondra fitoniana ny fanafoanana ny fifidianana fiodinana voalohany ihany koa ny tondra filaminana ka iroso amin'ny fampihavana ny pirenena na mafisin'izy ireo moa fa tsy tratra ny fanamby izay nametrahana ny gouvernemanta amperinasa tokony haiky ny prime ministre fa tsy nahatotosany andraikiny hikarakara fifidianana madio mangarahara ary ekeny rehetra no antony nanangana ny gouvernement io tao aorinan'ny fifanarahana politika nataon'Andriamatoa isany filoham-perinasa Rajonary Mampianana Hery Andry Rajoelina ary Ravalomanana Marika tsy tratra izany fanamby masina ilaminan'ny firenena hiaraha-manan'izany ho anay manda ho amin'ny firaisam-pirenena fahendrena sy fahamendrehana ho an'Andriamatoa prime ministre Tsay Christian no mametra-pialana faharoa ninonino ny fanazavana hoentin'ny seni dia tsy azo lavina fa hitambesaran'ny ahiatsy havanana ary tsy hananan'ny olo-pirenena fitokisana intsony ny seni ankehitriny ny manda ho amin'ny firaisam-pirenena dia milaza mazava fa mila fanadiovana ny zotra-pifidianana na ny seni sy ny seni fahatelo mitodika any amin'ny ACC ny masony rehetra ankehitriny ao anatin'ny kiondalana manahirana ny firenena sanatria hiteraka fifandonana sy fandratrany samy malagasy toy ny tranga tamin'ny taona 2022 sy 2023 ny vokatry ty fifidianana fiodonana voaloha nataony 7 novambra 2024 ity aminay manda ho amin'ny firaisam-pirenena tsy fanapahana araky ny lalàna fotsiny fa ara-politika indrindra toy izay efa niraisiny tokony niraisin'ny ACC toy ny pacte de responsabilité accord politique teraka izao gouvernement izao aminay dia ny fanafoanana ny fifidianana fiodinana voalohany no azahoana mitandro toy ny anak'Andriamaso ny fiandrianam-pirenena sy ny firaisam-pirenena fa efatra ny fifidianana ho amin'ny fandimbiasam-pahefana ara-pomba demokratika anatin'ny filaminana sy fitoniana no mitondra makany amin'ny fampandrosoana ny fifidianana ankehitriny kosa dia mampiady sy mampifanditra atsika malagasy aminay manda ho amin'ny firaisam-pirenena fotoana fanarorotana ametrahany eo an-databatra ny olona rehetra izao mila fotoana ny fanadiovana sy fandaminana izany fotoana izao tsy azo hidovirana intsony ny fanatanterana ny fampihavana-pirenena mitondra makany amin'ny fanorenana ifotony raha toka tsy maintsy totosaina kosa ny fifidianana fiodinana faharoa tena ambarany fa ratsy fahalanina izay mpitondra lany eo manana ny safidiny araka izany rehetra ny fidin'ny firenena makany amin'ny fanarenana ifotony ny manda ho amin'ny firaisam-pirenena dia milaza na tamin'ity fidiona voalohany ity na zay eritreretina ho fiodinana faharoa dia ao anatin'ny fizarazarana sy vakivakisana zany ny fifandirana noho izany a fifidianana tsy ampilamina ka na izy ho filoham-pirenena ho lany ao aoriany zany a dia filoham-pirenena ratsy fahalaniny zany malelu tsy ho ekeny ny akamaroany malagasy raha ataontsika misy olona telo tapitrisana efatra tapitrisa aza mifidy azy izay ho filoham-pirenena eo a azadiny fa efa mananika ny 20 tapitrisa mahery tsika izao eto Madagasikara noho izany a
aminay a tsy tondra soa aloha le fanatotosana fahoany anatin'ny amboletra nyzany fiodinana faharoa zany inona no ataonay zay de milaza malagasy hoe manana safidy isika andeha ifanometanana anatotosan'zany fampievana-pirenena tena izy a tondratsika makany amin'ny fanoren'ny fotony zany lalana fahatelo no arosinay amin'ny malagasy lalana fahatelo zany hoe tsy isafidy olona fa isafidy ny firenena kosa ary isafidy a ny anatateraka sy anatotosa ny fampievana-pirenena makany amin'ny fanorenana ifotony fa mbola mitaky ezaka be dia be ny fanatsarana ny lafi ny fanomanana ny fifidianana eto amintsika raha ny nambara ny sefafi na ny sehatra ho an'ny fanaraha-maso ny fiainam-pirenena isan'ny vahaolana taky ny sefafi ny fidirana amin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao eo amin'ny fandrafetana ny lisy-pifidianana fanampanazavana ny fanatsarana dia ny modernisation zany fampiasana ny outil technologique izay misy amin'izao fotoana izao anatsarana ny processus fa ohatrany hoe mbola tamin'ny andron'ny 1970 sy 1980 tsika tsy nisy ny téléphone mobile tsy nisy ny scanner tsy nisy ny ohatran'izany tokony avozina hatrany hatrany zany zay zavatra ireny fa tsy vao maika miaratsy araka ny lazaiko teo zany tamin'ny valomifolo sy roa arivo zany ohatrany hoe ratsy kokoa ny processus électoral raha oharina tamin'ny telo ambin'ny folo sy roa arivo ary ny faharoa manarak'izany tao anatin'izany kio ty resaka lisy-pifidianana ty efa misy zao ny avancé technologique efa tokony tsy zao mihitsy ny situation efa de mbola io ary izy io tena mampalahelo ary ny fahatelo angamba ny zavatra ny tena nagaga ohatrany nanentsika an'le hoe folo tapitrisan'ny fidy eto Madagasikara zay no tena nanay enseigné zany tamin'ny fotoana io dia mitombo 2,5 à 3 millions nisan'ny électeur teto Madagasikara nefa nisan'ny mpifidy mitovitovy ihany raha oharina amin'ny isa tamin'ny 2006 sy 2013 ka inona ary ny dikan'izany raha tena izy zany tsy vitany hoe hiazakazaka ianao apitran'ny olo anatin'ny lisy-pifidianana fa mba hiazakazaka ihany kio ianao zany hiantame anazy hiantso anazy handray anjara amin'ny fifidianana fa tsy azon'ireo mpanao fihetsiketsehana manoloana ny lapany fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny midina eny amin'ny arabe ka manelingelina ny fifamoivoizana nidina teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana ny maraina teo nampitandrina ny mpitarika azy ireo ankilan'izay moa dia mbola nanamafy hatrany ny mpitarika ity fihetsiketsehana ity fa mbola itoy hatrany etsika mandra-pamoan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny fanapahan-keviny manoloana ny fangatahana izy ireo dia ny amin'ny fanafoanana ny voka-mpifidianana ny Antsipriany. Tsy misy ny fanakanana ireo mpanao fihetsiketsehana tsy hanao fanehoan-kevitra treto sangidinan'izy ireo ny arabe voaelingelina noho izany ny fifamoivoizana nampitandrina azy ireo araka izany ny mpitandro ny filaminana mba tsy hanoitohana ny filaminana eny amin'ny manodidina arak'izay zany le toromarika arak'izay nangatahana zareo aloha fa rehefa maro kosa mivoaka tsy voafianay tsy andraikitray zany satria tolona ny atao fa nyvahoaka kosa tsy hanimba zavatra na dia zany azy fa tsy maintsy miorakoraka mivahoaka tsy maintsy mitakon'izao mivahoaka mifandamizay dia aho tsy ho tapahana aloha zany ny lalana satria zahay moa fa niteny maly ho tapahanay mihitsy ny lalana dia nanapaka tokoa zahay ka dalamy maraka ny tokony izy aloha zany zay zavatra zay ina mahatonga reo mba ho hitany rehetra fa mitolona mivoaka malagasy ary ho fantatry rehetra fa misy tolona eto amin'ity Madagasikara ity tsy feteza ny fifidianana teto amin'ny firenena nambarany mpitarika ny etsika moa fa tsy hijanona izao fitokonana izao ary amafy hatrany eo ampiandrasana ny fanapahan-kevitry ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana raha pitsy zahay tsy mihemotra ntsony sabotsy mifankahita izy le fomba fitenenana anamafy ity fifidianana ity no fifidianana tsy tomombana indrindra hatramin'izay nanjakany osika ary nampiariary ny famerezana zo ny olom-pirenena raha ny fanehoan-kevitra nataon'ireo mpitokony ny vahaolana dia ny fanafoanana ny voka-pifidianana ka irosona amin'ny fanomanana ny fifidianana madio sy mangarara ary eken'ny rehetra zany fifidianana zany raha mpandeha ao anaty fotoana tao fitotoana vao misy
eo mba ny olofirenena ny safidiny fa hitondra ny zavatra hoe Madagasikara zany nefa dia tsapany hoe tamin'ity fifidianana mpandeha ity fa ity ny tena ratsy indrindrany ary tena voaososy ny safidiny vahoaka malagasy dia be ny anomalia ny tseona ny kan'izay fifidianana izay tsy mbola nisy ohatsy ity hoy aho teo ny lafin'ny lisy tsy mifidy ny karaha-pifidianana ny fanakaramana olona manakorotana sy ny vidiny safidiny vahoaka be dia be zany tao indray mpandeha ao anatin'ny 5 taona vao mba misy fifidianana ohatr'izao dia namany kosa mba zoanay vahoaka no mitaky hoe tsy rariny ny zavatra niseho tamin'ny fahafiton'ny volana novambra ka noho izay zava-misy izay dia raha azo atao dia aleo foana na ny fifidianana premier tour iny alamina daholo izay tokony alamina rehetra izay ndray vao morosa mizaka atao hoe fifidianana izany fa be dia be ny zavatra tsy tomombana tamin'ny fahafiton'ny volana novambra reny. Lafy vao makasika ny ady amin'ny kolokolo kosa indray apetraka eny anivon'ny lycée sy ny sekoly ambaratonga ambony eto Madagasikara ny klioba fongotra hoentina manabe ny tanora ao anatin'ny fiatrehana ny ady atao amin'ny kolikoly tetikasa izay no volavolany Transparency International Initiative Madagasikara. Sekoly ambony misa efatra no navita ny fifanaovantsony mpiara-miasa ny androany nandritra ny famelabelarana ny makasika ity tetikasa ity fanadeadina. Tsy mitsaha mitombo ny tany fanaovana kolikoly eto Madagasikara. Saika ahitana kolikoly avokoa ny sehatra rehetra na dia efa mipetraka aza ireo rafitra maro samihafa hoenty miady amin'izany araka ny nambarany teo anivon'ny Transparency International. Tsy aivona fa very toerana misa folo be izao i Madagasikara raha oharina tamin'ny taondasa eo amin'ny ady amin'ny kolikoly. Any amin'ny larana fa 520 amin'ny firenena 20 no misy any Madagasikara ankehitriny. Araka izany dia mbola misokajy ho isan'ny firenena anjakan'ny kolikoly i Madagasikara. Ankoatra ireo paikady maro samihafa efa napetraka tamin'ny alalan'ny fametrahana ny rafitrisana ambaratongany dia hisy ihany koa ny paikady apetraka eny anivon'ny lycée sy ny sekoly ambaratonga ambony hoentina mitaiza sy manabe ny mpianatra ahafantaran'izy ireo ny lafiratsy ny kolikoly, ahaizan'izy ireo mandany kolikoly ary ady amin'ny kolikoly. Izany hoe le club fongotra zany dia misy mpianatra amin'ny lycée sy ny université zany mifongona ao anatiny ohatra olona ankizy anankifolo na ohatran'izany manao le club dia mandray andraikitra miady amin'ny kolikoly. Tsy voatery ao amin'ny lycée sy ny université fa manaingana ny Madagasikara mihitsy. Tanora koa dia mila mandray andraikitra azo an'le ho avy tsara zay dia hoe zay mandray andraikitra. Androantsika amin'ny teny izao efa misy tanora volontaire moa zany efa 500 zao nefa hoe nanatina Transparency Nationale hoe vonona ifametahana amin'ny Transparency Nationale iady amin'ny kolikoly. Sekoly ambony misa 7 no efa nanaiky ny fiara-miasa tamin'ny Transparency International ao anatin'ity tetikasa fongotra ity. Misa 4 ireo efa navita amin'ny fifanaovantsony mpiara-miasa androany. Mbola mitohy kosa ny fandraisana ireo sekoly manana fahavononana ao amin'izany araka ny fanazavana. Any ampianarana satria hoe any ny fanabeazana ny ankizy. Satria le iady amin'ny kolikoly zany mandalo koa amin'ny resaka hoe fanabeazana, éducation, encadrement ny ankizy. Fa tiako zindrena fotsy satria androany fanaovatsy ny amin'le sekoly reo fa le club fongotra tikatra zany akory tsy milaza hoe ny any ampianarana ihany afaka manao le club fongotra fa na tsika mifampiresaka eto dia efa tsisy miara tsony afaka mifanaraka andaosika mbanangana club tsika eto tsika efa misy anakifolo eto na efa misy anaky 5 tsika eto dia manao club tsika le izany tsy koa natokana ho an'ny mpianatra rehetra ihany le club fongotra fa natao ohatra ho an'ny citoyen rehetrarehetra. Vavaony tsy fandriam-pahalemana jiolamy sa 4 lehilahy 3 miampy vehivavy iray voaroiroy tamin'ny asa ratsy fakana ankeriny teratany vahiny mpandraharaha iray eto Andrenivohitra notratehaky ny teo anivon'ny polisy mpirenena. Nandritra ny fikarohana sy ny fanadihadiana dia nahitana fanafody gasy basy sy bal tany amin'ireo jiolahy ireo. Natolotra avy hatrany ny teo anivon'ny fitsarana moa ireto olon-dratsy ireto taorian'ny fanadihadiana natao ho teny anivon'ny polisy mpirenena ny Antsipiriany.
teratany vahiny tompona orinasa iray eto andrenivohitra no nalainy jolay isa 4 mitondra fitaovam-piadiana ankeriny ny fahasivy ny volana novambra 2024 tokony tamin'ny 7 teo. Avy hatrany dia nanao fanadihadiana ny eo anivon'ny polisy pirenena. Ny fahadimambefolo ny volana novambra kosa no nahareva vao avy tamin'ny olotrotra izy ireo fa misy trangan-javatra hafahafa miseho N67 ka teo no nahatrarana ireto mpanao ratsy ireto. Ankoatr'izay dia nahitana fanafody gasy sy basy misy bala tena amin'ireto jiolahy. Marina moa fa ivehivavy ny iray amin'izy ireo. Na eny moa zahay tato amin'ny brigady pirenely tamin'ny namana tamin'ny filaminana ihany fa misy fakanakirana vahiny ary amin'ny toerana ohatran'izao. Ny information azonay na vaovao azonay zany dia olona 4 amin'ny tapiadiana no naka anio teratany vahiny io tondra fiara dia ny fitazomana ankiriny tamin'izay fotoana zay zany naharitra teo amin'ny 9 andro. Tamin'ny 15 novambra lasa teo no nahazo renseignement tato amin'ny brigady pirenely fa misy fizaram-bola ao 67 ohatrohatran'ny jiolahy zany moa loaranom-baovao avy amin'ireo olotsotra tsara sitrapo toran'izany koa reo namana mpitandro filaminana araky ny loaranom-baovao azo anay zany sy araky ny fanaranidiana atao dia ao namontana toerana anankiray dia 67 ny anankiray. Rehefa natao ny fisavana tamin'ny 17 novambra dia natrarana vola be tompokatranona vehivavy anankiray dia nisy fanafody gasy moa filazantsika azy be dia vehivavy ray sy lehilahy 4 zany samborona tamin'io miaraka amin'ireo entanareo. Tonga dia mitohy ny fanadihadiana mandeha nakany 67 tao 67 indray vehivavy ray mitratra tao vadina jiolahy ny fandriana le jiolahy aiza ny vadinao dia tonga tokoa raha namana saingy raha vao natazana ny mpitandro filaminana izy fa mailomailo tonga dia nirifatra ny tsoko tratra ihany raha namana tifitra tana tanana dia ondray zany ralexa ny anaran'io zany ralexa fiantsona azy dia ralexa moa zany rehefa eo nanondro ny toerana miaiky izy atao fa dia adina fa nanao ny kidnapping tamin'io 9 novambra io natorono toerana petrahany dia taon'le toerana petrahany nahatraranay PA anankiray miaraka amin'ny munition anankiny. Marina Trany fa fiara-miasa eo amin'ny mpitandro filaminana sy ny vahoaka no nahatrarana ireto mpanao ratsy ireto. Natolotra ny fitsarana androany moa ireto jiolahy ireto ary mbola mitohy kosa ny fikarohana ny namany hafa. Pejy fahasalamana tokony amita ny fanaovam-bakisiny miaro amin'ny aretina kotrotro ireo olona tsy mbola nahavita izany. Iadivana amin'ny fipariany ity valana aretina ity tokony anana fahamailona ny tsirairay raha vao mahita fambara satria dia tsy misy afa-tsy ny fanantonana ny tobim-pahasalamana ihany no ahafahana mitsabo ny aretina kotrotro araka ny nambarany teo anivo ny ministerany fahasalamam-bahoaka fanampanazavana. Aretina mahafaty ny kotrotro raha tsy voatsabo ra-potoana raha sendra miseho ireo mari-pamantarana na ihany koa ny fambara dia tsy tokony atorotoro ny olona iray isehony zany na ihany koa ny manodidina azy fa anatona avy hatrany ny tobim-pahasalamana. Lizy ny ohatrany aretina rehetra efa alatsy hatramo zay dia ohatrany aretin'ny zaza ny tena maro fa rehefa amin'ny epidemia somary mbongatra zany dia mety tratra koa ny olona zay mety marefo ny herim-pahasalamana zany na ny hery fiarovana zay no mahatonga zay misy lehibe voatra ny tena marina efa natao ny fanetahana hoe hain'ny reny malagasy zany raha fa misy fahasarotana makany tobim-pahasalamana avy hatrany ka sy tobim-pahasalamana hoe tonga dia hopitaly avy hatrany no aleha fa misy ny CSD zay
mijery tsy dia mameno fanafody tsotra dia tsotra raha ny tsotra atao hoe forme simple moa fiteny azy zany tsika rehefa tafoditsy any raha misy kosa mety fahasahota dia ireo CSB2 ireo a no mandefa azy any amin'ny hôpitaly-panjakana any amin'ny hôpitaly des enfants eny Ambohimeandra faharoa Ambohidatana fahatelo dia ireo ndraiky kosa mbola mandefa azy amin'ny hôpitaly hafa raha hoe feno fa tsy ny rehetra koa no hôpitaly raha ny tena dia vitsivitsy hoe mety misy fahatsarota mety hoe any amin'ny fitaovam-pisefona ohatra na misy olana dia mety raisina any amin'ny hôpitaly dia zaza fa tsy hoe zaza voatsotro rehetra zay angamba no tena azy dia tokony hoe ampinosaina ny ray aman-dreny fa eo moa zany araky mahazatra raha tena hoe voatsotro dia zaza tsy alefa miana sy ndraiky efa fantatsika raha tota ohatra mijery fa ankalazaina any fianarantsoa manomboka ny 27 ny volana novambra ho avy izao ny androm-pirenena momba ny fampin'ny ioda amin'ny vatana ny tsy fampin'ny ioda dia isan'ny antony lehibe mitarika ny tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka fa indrindra fototry ny aretina maro samihafa mpahazony zaza raha ny fanazavana nampitainy teo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Ny fampiasana ny sira misy ioda no fomba tsotra azahoan'ny vatana ny tany ioda ilaina. Mbola ambany anefa ny fampiasana ny sira misy ioda eto amintsika. Ny tsy fampin'ny ioda amin'ny vatana dia mitarika fahavoazana ara-pahasalamana goavana araka ny nambaran'ny mpitsabo. Ilainy vatany olombelona tokoa zany le resaka ioda. Izy io singa famelona io ioda io dia vao manomboka mitsaika zany ny zazakely dia le renim-pianakaviana tokony mihinana sakafo misy ioda. Satria ioda io zany raha mihinana io renim-pianakaviana dia manampy amin'ny fivelaran'ny saina le ao anaty kibon'ny reny eo zany dia miaro koa zany ny amin'ny hoe rehefa teraka le zaza hoe mba ho ampilanja tsara izy amin'izay fotoana izay dia miaro koa zany mba tsy ho afa-jaza le renim-pianakaviana. Dia rehefa teraka le zaza dia lasa zaza ampeliny eo dia izy dia lasa zaza marani-tsaina zany le zaza teraka eo zany dia zaza matanjaka tsara, salama tsara, dia ampilanja tsara dia tsy tratran'ny fanjarian-tsakafo mitarazoka. Nambarany teo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka fa diso ny filazana fa misy tombotsoa ny fampiasana ny siratany. Faika antsira ny siratany ka mety hitarika olana ho an'ny fahasalamana. Siratany toko dia tena tsy izy mihitsy io sira io tsika zany tena hoe siratany. Siratany ohatra ny efa io siratany ohatra ny efa fakofakona sira zany izy io. Zay zany izy ka diso be mihitsy zany olona hoe raha ohatra hoe misy tension izy miakatra ny tension dia mila siratany tena diso be mihitsy zany zay. Satria ohatra ny efa déchet zany tena filazana azy déchet na sira ny siratany. Zay dia izy tena marina zany fa tsy hoe siratany dia hoe ilaina fa tena tsy mety zany amin'ny fahasalamana. Any Fianaratsoa no nosafidiana andray ny androm-pankalazana amin'ity taona ity satria mbola ambony ny tany tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka any an-toerana. Tsy ampy ioda ihany koa ny sakafo any noho izy lavitra ny ranomasina araka ny fanazavana. Hatreto moa dia imoron-dava sy antsiranana no misy orinasa mpamokatra sira misy ioda eto Madagasikara. Eo amin'ny pejy fanabeazana ny lozam-pifamoivoizana matetika no mahafaty tanora 5-20 ka hatramin'ny 20 taona manerana izao tontolo izao eto Madagasikara kosa dia ankizy 10 isan'andro no tratrany lozam-pifamoivoizana amin'ny vanim-potoana ny fianarana. Ho fanohizana antetsika asa izay niarahany teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny totaly Madagasikara sy ny fikambanana ABCD mahakasika ny fanentanana amin'ny resaka fiarovana amin'ny lozam-pifamoivoizana dia nosokafana tamin'ity androany ity hitetsy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena indray ny tetikasa en route pour ta sécurité 2019 tanjona amin'izany ny anentanana ankizy manodidina ny 540 na avy amin'ny sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana mahakasika ny fiarovana amin'ny lozam-pifamoivoizana. Fanadihadihana. Olona telo etsy ray tapitrisa no maty mandritra ny lozam-pifamoivoizana. 20 ka hatramin'ny 50 tapitrisa kosa no maratra vokatra izany isan-taona manerana izao tontolo izao raha ny antontanisa azo avy amin'ny OMS. Ny lozam-pifamoivoizana izay ihany koa no matetika mahafaty ny ankamaroan'ny tanora 10 ka hatramin'ny 20 taona. Eto Madagasikara aza moa dia ankizy 10 isan'andro no tratra ny lozam-pifamoivoizana rehefa izotra ho any an-tsekoly. Manoloana izany dia nosokafana tamin'ity androany ity ny tetikasa
en route pour ta sécurité 2019 tetsy amin'ny ministera amin'ny fanabeazam-pirenena tetika asa izay miompana amin'ny fanentanana sy fampianarana ny tanora momba ny fiarovana an'arabe izay iarahan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny Total Madagasikara ary ny fikambanana ABCD sekoly manodidina ndraiky amin'ny 30 eny akaiky ny lalam-pirenena faharoa sy fahafito izay tena mampidi-doza no hisitraka izany fanentanana izany. Toatriny fiaramiasa miaraka amin'ny Total moa zany dia hitantsika teo zany fa hoe androa zany dia lancement ny officiel zany ny campagne de sensibilisation pour ta sécurité zany hoe amin'ny route nationale axe numéro 2 zany dia misy partie numéro 7 zany dia manao sensibilisation zany zareo isaky ny sekoly ny demi-journée mampianatra ny mpianatra zany amin'ny fomba zay comportement atao eny an-dalana zany ho an'ny sécurité mpianatra zany tena tena fiarana mpiasa miaraka amin'izareo zany. Araka ny resaka teo iny dia eo amin'ny 30 eo zany ny sekoly siplena amin'ny axe iny dia totalien zany zay dia mahakatry amin'ny 12 sasao mpianatra efa 4e édition ty ataontsika teo hatramin'izay. Nanao vokatry ny teo aloha mazava ho azy araka ny resahana teo zany dia hita mitondra vokatsoa zany ho amin'ny mpianatra satria rehefa mahazo an'le fiofana zany le mpianatra dia mba mandy kokoa ny sainy ray aman-dreny amin'ny sécurité ny zaza rehefa mandeha miala ny trano mamonjy toeram-pianarana dia ny ankizy zany tonga ara-potoana misy vokatra zany ny fiarahana miasa amin'ny Total teo amin'ny lafiny sécurité zany ho an'ny mpianatra. Fiaramiasa amin'ny Total dia misy administratsika hoe Total eo le média ABCD ao ny direction générale ny transport terrestre ao ny sécurité publique ny gendarmerie ireo zany miaramiasa tao. Efa andiany faefatra moa ity tetikasa ity amin'izao fotoana izao azo lazaina ho mahomby ihany koa ny tetika raha ny hita nandritra ireo andiany teo aloha. Anisan'ny tanjona lehibe amin'ity taona ity moa ny hanofanana ankizy 540 sy mpampianatra 200 fanampiny raha ny fanazavana trany. Raha izay ny mahakasika ny lozam-pifamoivoizana mpahazo ny tanora sy ny ankizy dia eto kosa antsika iresaka ny loza an-dranomasina. Efa ary fomba ny fitaovana nanan'ny mpamonjy voana an-dranomasina malagasy saingy tsy mbola ampy ny traikefa eo amin'ny fikirakirana ireo fitaovana ireo raha ny nambarany teo anivony PMF. Ny faran'androany moa ny fampiofanana ireo teknisianina avy amin'ny sehatry ny vonjovona an-dranomasina izay niarana tamin'ireo manampahaizana vahiny avy any ivelany. Ny Antsipriany. Maro ireo olana mety iseho amin'ireny mpiasa antsamby ireny. Tsy mora fa sarotra ihany koa ny asan'ny mpamonjy voina. Hanatsarana ny fikambanan'ny mpamonjy voina an-dranomasina malagasy sy ireo mpisahana ny asa famonjena voina rehetra ary mba hahatonga azy ireo hahafehy tsara ny asany araka izany dia nomena fiofanana nandritra ny 3 andro tetsy Antaninarenina ireto mpamonjy voina an-dranomasina ireto. Mpisehatra miisa 17 avy amin'ny firenena 5 toa ny Madagasikara, Afrika Atsimo, Mozambika, Komoro ary Namibia moa no nahazo izany fiofanana izany raha ny fanazavana. Tsy hoe kory misy zavatra vaovao be satria itsika fantatra tsara fa hoe nosy fa misy foana zany ny fifamoivoizana ara-dranomasina, misy foana zany ny fifanarahana satria tamin'ny taona natany 1961 tsika Madagasikara ohatra noditra tao amin'ny sehatry ny OMI fa tamin'izany zany tsika ny fa membre ny OMI nanomboka tamin'izay zany dia efa nisy foana ny fiarahana miasa miaraka amin'ny OMI. Nisy fotsiny hoe misy évolution technologique satria raha ohatra zao ny fomba firesahana amin'ny eny ambony sambo taloha misy ny atao hoe opération radio amin'izao fotoana izao zany efa miova izy mety misy ny atao hoe data données satellitaire izay ampiasaina amin'izao fotoana izao dia eo zany hoe misy fitaovana vaovao izay ampiasaina dia ny fifehezana an'ireny fitaovana vaovao reny na io resaka radio communication na io resaka hoe ahoana ny fomba ahafahana anara-maso an'le sambo na io atao hoe drafitrasy satria eo ny resaka plan taloha zao hoe plan national fotsiny amin'izao fa misy ny plan régional satria misy fiaraha-miasa mivantana amin'ny firenena hafa. Misy koa zany ny ankoatran'izay ny relation bilatérale fotsiny zany hoe firenena anankiroa mifanaraka. Zany rehetra zany no atao hoe vaovao
fa ny tena voavoavana lehibe zany dia ny fanarahana ny évolution technologique eo amin'ny lafiny fampiasana ny communication isan-karazany satria ny communication tena miova be lehibe mihitsy atsika Madagasikara dia manaraka zany satria tsika manana tsika zao amin'izao fotoana fa manana ny JRCC moa ny vato zany io JRCC io Joint Rescue Coordination Center misy koa c'est film centre de fusion d'information maritime eo amin'ny APMF zany reo anankitelo reo zany tena mikirakira ny information efa azo ny information dia ampitaina amin'izay any amin'ny tompona andraikitra ao anatiny zany ny APMF ao anatiny koa ny miaramila ao anatiny koa ny région zay zany ho antsika eto Madagasikara fa rehefa ohatra izy ka mihoatra ny sehatra ny Madagasikara dia tsy maintsy amin'izay miantso indray zahay tompona andraikitra na ny Maurice na ny Federation na ny Comore satria araka an'izay hoe mety tsy arakatsika ilay izy dia amin'izay fotoana izay misy fiaraha-miasa amin'izao ilay firenena hafa. Araka izany na dia manana fitaovana moderna aza ny firenena amin'izao fotoana izao dia ilaina ihany ny manana piasa voaofana sy manana traikefa amin'ny fampiasana ireny fitaovana ireny raha ny fanazavana hatrany. Izao fifanana izao moa dia noho ny raisina avy tamina Madianina avy eo anivon'ny US Navy sy ny IMRF. Marina fa ny avy eo anivon'ny APMF na ny sampandraharaha-panjakana misahana ny fitantserana an-dranomasina sy an-dranomamy noho ny karakara izany fiofanana izany. Dia iny fa na dia adiny iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarana indray ny fiarana tamin'izao alina izao mankasitraka fenonao izay mbola tsy nisaraka taminay nandritra izao fotoana ny fampalalambavao izao ary mamy fotoanaonao ho amin'ny rampitso indray mametraka ny veloma mandrapitafa ary tompoko lahy sy tompoko vavy.